Amin'ny valory izao eto amin'ny fahitalavitra Dreaming isaoranay hatrany ianao atsy misaraka aminay ato anatin'ny Le JT anohy ny vaovao ary isika. Toy ny fanao isaky-ny-bolana dia nanantanteraka valandresaka indray ny teo anivon'ny banky foiben'ny Madagasikara, valandresaka izay niompana indrindra tamin'ny fanaovana tatitra mikasika ny teti-bolam-panjakana. Araka ny nabaran'izy ireo dia maro toerana izany tamin'ny ity taona 2024 ity. Ny andindin'izay ary no entiny Rovasoa Andriamparana sy misy Sara Zavinjatovo. Maro toerana ny teti-bolam-panjakana hoy ny avy eo anivon'ny banky foiben'ny Madagasikara ary nanao ny tatitra isaky ny enim-bolana ho fampahafantarana ny politika ampitantanam-bola eto amin'ny nosy izy ireo. Araka ny fanadihadiana nataon'ny komity misahana izany dia tsy niova ny tahan'ny zana-bola na ny taux directeur fa nijanona ho 7,5% hatrany. Etsy andaniny ho an'ny sehatra fambolena sy fiompiana mandrafitra ny sehatra fototra eto Madagasikara. Vinavinaina hitombo ny vokatra azo amin'izany ho amin'ny taona 2024 ity. Toy izany ihany koa eo amin'ny lafiny indostria sy ny fandranana entana izay isan'ny singa fototra mamaritra ny arikariana faobe eo amin'ny nosy iray. Ny asan'ny banky foibe dia mifehy amin'ny ampahany izay azony atao ny fiakaran'ny vidim-piainana. Ao anatin'ny variable anankiray izay mety hampiakatra ny vidim-piainana dia ny abetsaky ny vola izay mikirakira ato anatin'ny firenena. Amin'ny lafiny iny dia andraikitra ny banky foibe mijery be loatra sa kely loatra ampy ve sa tsy ampy ny vola ilaina ato anatin'ny toe-karenantsika zany mba ahafahana manana firoboboana nefa koa tsy hampiakatra ny vidim-piainana. Dia reo taux directeur amin'ny anankiray sy ny réserve obligatoire amin'ny ankilany zany no fitaovana hoentin'ny banky foibe fean'izay vola izay kirakiraina ilaina eto amin'ny firenena. Hatreto ny fiovaovan'ny viditsoloka eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena, ireo korotana sy krizy politika nifanesy ary ny fiovaovan'ny sandany ariary no antony mahatonga ny fiakaran'ny vidim-piainana eto Madagasikara raha araka ny fanazavan'izy ireo. Ny enina faingo 200 izany ariary izany tamin'ny farany volana septambra lasa teo raha oharina amin'ny dolara amerikanina, raha 3,300 kosa raha mitaha amin'ny euro. Ankoatra ireo, isan'ny manitikitika ny sainy maro ny toerana misy ny banky foiben'ny Madagasikara ao anatin'ireo vola ampiasain'ny kandida mirotsaka ho fidiana ho filoham-pirenena mandritra ny fampielezan-kevitra ataon'izy ireo. Les volan'ny fanaovana campagne électorale amin'izao fotoana izao hoe aviaiza izy ireo. Raha eo anivon'ny banky foibe zany dia tsisy afa-tsy fomba roa no ahafahana hijerena azy hoe vola mivoakan'ny banky izy ireo dia iny vola avy any amin'ny banky iny no entina manao an'izay asana fampielezan-kevitra zay ho an'ny banky foibe zany tsy misy fomba ahafantarany azy satria zay akory tsy mijery hoe rehefa manao retrait rakoto na rehefa manao retrait ty société ty na rehefa manao retrait ity ONG ty dia ampiasainy amin'iny. Tsy manana an'izany fahefana zany ary tsy tokony hanao an'izany mihitsy satria volany dia izy anaovana azy. Isan'ny nahafahan'ny banky foiben'ny Madagasikara nitazona izay teti-bolam-panjakana ho marina izay ny fampitomboana ny vola miditra tao anatin'ny kitapom-bola sy ny fampihenana ny vola mivoaka. Nasiana resaka ihany koa etsy andaniny manodidina ny famitsim-bola ka nambaran'ny governoran'ny banky foiben'ny Madagasikara fa mbola ao anatin'ny fanadihadiana izy ireo amin'izao fotoana izao. Fa vaovao hafa kosa indray ny kitapon-dra izay no misy saran-kely aloha eny amin'ny hôpitaly hoy ny fikambanana malagasy mpanome rà tamin'ity androany ity. Tsy tokony ho vidiana ny rà hoy izy ireo, noho izany dia tokony ho mailo ny rehetra manoloana ny fisinina kolikoly eo amin'ity sehatra ity any amin'ireo tobim-pahasalamana sasany. Manao fanentanana sady mitety ireo komina sy toerana sy fikambanana na ihany koa orinasa izay te hanome rà ny fikambanana. Androany dia ny komina Alasora no nisitraka izany ary teny an-toerana nanangona ny vaovao i Miora Miarinjatov sy Anja Rakotonorainy. Voafaritra fa tsy tokony andoavam-bola mihitsy ny raha eny amin'ny hôpitaly fa ny poche de son na ilay kitapon-dra iny no misy vola aloha kely. Antony izany
ny fanomezan-dramantsy dia maimaim-poana tanteraka. Noho ny fisian'ny kolikoly amin'ity sehatra ity indrindra no nijoroany ny fikambanana malagasy mpanome raha an-tsitrapo sy ampitiavana. Le izy zany tena marina miainga tamin'ny fahafantarana hoe misy zavatra tsy mety ataon'ny malagasy sasany zany satria raha niditra tao amin'ny HCR zany indray andro dia nahita olona mijorojoro dia miteny izy zay afaka maka fa omenareo vola. Aminay zany zay ny tena edivanay erovanay hoe ny raha tsy azo amity tompoko. Tanjon'ny fikambanana raha teo ny ampafantatra ny rehetra izany ary ny anentana ny olona fa maro ny tombontsoa azo amin'ny fanomezan-draha. Voalohany amin'izany ny ahafantaranao ny sokajin-draha misy anao ary faharoa mahasalama ny manome raha. Ho an'ny lehilahy isa 3 volana, ho an'ny vehivavy isaky ny 4 bolana. Zany hoe madio, misolo madio le rahanao ao zany dia midina ny tosidranao miaro amin'ny fisondrotan'ny tosidra zany izy io. Faharoa manaraka zany raha manome raha matetika ianao dia afaka ohatra hoe intelo manome raha ianao dia efa hitanay ny fichenao zany ao amin'ny banque de sang hoe afaka nanome raha ianao dia afaka manome rahanao mamaim-pony zahay. Ireo olona rehetra maniry ny hiara-iasa amin'ity fikambanana ity dia afaka miantso azy ireo satria dia afaka mitety orinasa na fikambanana na commune izy ireo ho an'ireo andian'olona te hanome raha. Nahazo tombony tamin'izany androany ohatra ny teto amin'ny commune Lasora. Eto amin'ny commune Lasora tsy misy hôpitaly hoe afaka anaovana traitement zany na hitsaboana olona. Noho izany dia raro loatra raha ohatra ka hoe ny mponina Lasora ihany koa dia mba manome raha ho an'ireo izay olona mila izany na ny mponina Lasora ihany koa mety mila an'izany any amin'ny hôpitaly izay ilana izany dia tsara zao fiara-miasa fifanantonana ety fotony izao. Misy 10 eo ny kitapin-draha izay voangina teto androany, tsy ahivina hatrany fa olona feno 20 taona ka hatramin'ny 80 taona no afaka manome raha, milanja 10 kilao no mihoatra, tsy manana arety mitaiza, tsy mihinam-panafody amin'ny andro hanomezan-draha, tsy misotro toaka, ary raha vehivavy tsy bevoka, tsy mampinono ary tsy tonga fadim-bolana ary tsy avy ny ari-tory. Fa tany Andapa no nanantanterahana ny fety ho an'ny akomba. Ny akomba izay karazana gidro efa ina ho lany tamingana ary tsy maintsy arovana izay indrindra no antony hetsika raha ny fanazavana voarainy Rina Andriamalala sy Kasambola manana. Notanterahana tany Andapa ny fety ho an'ny akomba dia be maro no nentina nanehoana ireo karazana gidro misy eto amintsika. Tanjona atao anatin'ny hetsika ny fampahafantarana ny olona ny karazana akomba. Antony ny safidianana n'Andapa kosa ny fahitana ny tambony amin'ny fananana azy io any toerana. Miasa amin'ny faharotia amin'ny fiarovana io biby io fanentanana mba tsy ho azain'olona tsy ho ataon'olona sakafo ary koa ny miasa mba ho fiarovana ny ala satria ny ala dia fitoerana misy ireo biby misy ireo akomba ireo. Ho fiarovana ny akomba any anaty ala dia misy ny fanaraha-maso ataon'ny tompona andraikitra iraisam-pireneny miaraka amin'ny vondron'olona ifotony ho fitsirena ireo mpihaza tsara dalàna. Ny aty ala dia ny fiarovana fiara-miasa amin'ireo communauté de base na vondron'olona ifotony amin'ny fiarovana ny ala, amin'ny fanaovana ny patrouille mba hialana amin'ny fiazana amin'ny teviala. Marina fa ny 420 isanjaton'ny gidro eto Madagasikara no efa ahina ho lany tamingana raha ny tatitra farany voaray. Mampiavaka ny sekoly ambony SCAM ny fianarana natokana ho an'ireo olona efa miasa, efa misokatra ny fisoratana anarana ho an'ny taom-pianarana manaraka andao arahana ato anatin'ity fanadihadiana manaraka ity ny mikasika izay. Ahafantarana ny SCAM ny fampianarana olona efa manana anton'asa kanefa manam-pandrindra ny ano fianarana. Maro efa nahazo tombony tamin'izany, azo atao tsara ny mampivady ny fianarana sy ny asa raha araka ny voalazan'ireto mpiasa izay mbola andalam-pandratona fianarana ireto.
taloha tambola tsy niasa ohatra zao tambola le mianatra fotsiny dia ohatrany hoe teoria be ny hitanao fa rehefa hoe sady miasa ianao mianatra dia hitanao izay ke zany le mahatonga an'izao dia en plus koa le ato pratika kokoa ny amenanao pratika hoe ohatr'izao ny andrasana aminareo en tant que manager nareo ohatra mifandray be le fianarana sy le asa dia mazavazava kokoa zany le zavatra atao any am-piasana ny fomba fiasa am-piasana zany hitako kokoa hoe ny décision avy any amin'ny lehibe dia efa mazava be zany hoe izao ke nahatonga n'iny décision iny fa tsy nalainlaina fahatany dia voazavan'ilay taty am-pianarana le izy voafetra ny toerana ho an'izay manam-paniriana andraty fianarana atao amin'ny ISCAM amin'ny 12 sy 13 novambra ho avy izao ny fitsapam-pahaizana idirana amin'ny taom-pianarana manaraka programme manaraka vague de concours atao aminay FCD manomboka amin'ity randro ity recruter 16 personnes par niveau rehefa feno le 16 dia afaka manomboka nouvelle année scolaire année académique tsika ary misokatra daholo niveau bac plus 2 bac plus 3 bac plus 4 ny tena avantage ny olona raha miditra atao aminay dia tsotra fotsiny ny formation anay ny objectif en formation anay former directeur à la fin de la formation donc raha miditra ato ianao cadre tsotra ianao na mbola tsy cadre renao fa te hianatra hoe ahoana ny maka décision ahoana ny tatana équipe atao aminay voalohan'izay formation continue diplômante ho an'ny olona efa miasa manana traikefa manana 2 ans d'expérience minimum fa te haino ny fianarany ny maha-iskamianao zany hoe membre ny famille iskamienne misy réseau ny famille iskamienne afahanao miresaka tsara amin'ny olona rehetra izay voaka avy tato anisan'ny fanambin'ny ISCAM ny anatsarana ny kalitaon'ny fitantanana any amin'ny orinasa eto Madagasikara ampatsahivina fa 5 alina ariary no sarapitsam-pahaizana izay ho ataony 12 sy 17 novambra ho avy izao amin'izao ivy ny fankalazana ny 15 taona ny fandarana EGIO eto amin'ny fahitalavitra Dreamina izao dia ny fanome fotoana atao amin'ny skatepark indray ireo mpakafia ny kolotsaina aziatika tao anatin'ny Dayback Saturday iso ny fanatsarana ny fandaharana ary anisany ampiovany hetsika mifandraika amin'izany ny fikarakarana hetsika toy ny izay hoe toy izao maromaro ankoatra ny EGIO show ndao arana atao anatin'ity fanadihadiana ataony Fenoaza Ariana sy Aina Rahoanina ity mikasika izay hatramin'ny taona 13 nandehanan'ny fandarana EGIO atolotry andira maherinindrina eto amin'ny fahitalavitra Dreamina dia tsy nisy sara-dalana tamin'izay ny hetsika EGIO show niditra tsikelikely izany ary tonga hatramin'ny fikarakarana ny hetsika ara-javakanto K-pop World Festival miaraka amin'ny masovon'ny Korea eto amintsika sy fahitalavitra lehibe iray any Korea Atsimo mitombo tsikelikely ireo mpankafy ny kolotsaina aziatika noho izany ary tsy mitsahatra mamonjy ireo hetsika karakarain'ny fandarana nagaty amin'ny Dayback Saturday satria mba misy an'le événement dia mba afaka miona amin'le entre misy K-popeur zany dia mba afaka miona amin'le dia mba namana rehetrarehetra mba rencontre Just Dance K-pop Random Challenge vida be tiako le kolotsaina asiatika dia zako mankafy an'le K-pop satria zany K-pop zako dia tiako daholo zavatra rehetrarehetra fa liana amin'ny daholo misy zavatra betapesa atao mandihy dia mijery namana koa dia mahazo namana betapeta mahafinaritra Dayback Saturday izany hoe sabotsy mahafinaritra raha dika tsotsotra no anarana nampitondrana ny hetsika no karakarain'ny fandaharana androany tao amin'ny skatepark Le izy moa zany ohatrany hoe EGIO show kely satria ny mahakely anazy tsy mahadotrana ny EGIO show rehefa natao indrindrindrindra le izy ankalazana ny rentrée scolaire izay efa misy minitra fa mbola misy tsy miditra amin'izao zao dia izay no tonga le izy sady misy ampifanarana cosplay na compétition anakanjo fetina mianatra zareo mpano scolaire sy tsika fivana be zao ny EGIO show sy EGIO ihany koa manomboka amin'ity fahadimitaona ity zavazana sy hetsika kely toy ny mahazatra ny ankizy rehetra amin'ny EGIO show dia misy ireo karazana kilalao ampialana voly azy ireo toy ny Just Dance, karaoké japonais sy koreanina, ny dance cover, teo ihany koa ny sakafo koreanina. Tanjon'ny fandarana EGIO ny ampiroborobo ny kolotsaina aziatika kanefa tsy manimba ny kolotsainy tena
ambeten'ny mpanolotry ny fandarana raha teo ny hoe andrianko ny teniko fa ny an'ny hafa kosa feheziko. Izany hoe tsy ambakany avy any ivelany ny kolontsaina malagasy fa tsara ihany koa ny mahalala sy manaja ny an'ny hafa. Eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena kosa indray mandeha ny fanadihadiana mikasika ny nahafatesany ilay mpanao gazety saodiana tany Istanbul iray volana taty aoriana tsy mbola hita ny faton'io mpanao gazety io lehilahy 12 no voarohireo tompon'antoka tamin'ny famonoana azy ary efa tanana amponja vonjimaika ao Arabia Saodita. Miteraka resabe ary fifandirana amin'izao fotoana izao ny nahafaty ilay mpanao gazety saodiana iray volana lasa izay tao Istanbul. Antondriany tamin'izany ny karakara ny taratasy-mpanambadiany. Tamin'ny fotoana io anefa no voalaza fa nisy namono tao amin'ny toerana nanaovana izany ny tenany. Nifanilika nanomboka teo ny firenena rotonta ary samy nanala tena. Tsy mbola hita mantsy ny faton'io mpanao gazety io mandrak'androany, efa nisy olona 12 no tanana amponja vonjimaika tao Arabia Saodita. Izy ireo izay voarohireo tompon'antoka tamin'ny famonoana io lehilahy io. No mafisy ny filoha turka raha teo izany ary nambarana fa tsy miala amin'ireo ny olona nahavanona izao izao. Nangataka ny tokony andraisan'ny komity iraisam-pirenena andraikitra manoloan'izao zava-misy izao ny fofombadiny io lehilahy io. Tena malahelo mafy aho, tsy misy azo amaritana ny alalo ny fangiry firiana mahazo ahy, indrindra amin'izao vata mangatsikany tsy mbola hita izao. Zava-dehibe ho anay nefa ny mikarakara ny vata mangatsikan'ny olona akaiky anay, saingy tsy afaka manao izany izahay. Capable de le faire, notre douleur est aussi forte qu'au premier jour. Marina fa mpanao gazety mpiara-miasa akaiky amin'ny Washington Post ity mpanao gazety namoniainy tao Istanbul ity. Izay no mamarana ny tapany voalohany ireto indray kosa no miandranao ao anatin'ny tapany faharoa. Ilay mpanjaka ny Salegy Jojobo no hiaraka amin'ny ankizy ao anatin'ny zazamantany. Tantarana mpandroba tany Belzika tany no entina aminao anatina hafakely. Fomba fitehirizam-bola fantatrao akoatra ny any amin'ny banky izay indray no nantaniana tao anatiny hoianao. Irendray no miandranao aoriany reto dokam-barotra vitsy ireto. Mbola atao anatin'ny le JT hatrany ianao atao anatin'ny tapany faharoa ary dia hijery ny zazamantany ny insolite ary koa ny hoianao fa atombotsika amin'ny zazamantany izany. Araka ny fanambara teo dia Jojoby ilay mpanjaka ny Salegy no hiaraka amin'ny ankizy atao anatin'ity zazamantany ity 27 taona ny angalinina ny zavakanto izy ary efa mpanao gazety ny radio-pirenena ihany koa ndao ararina ary ny resadresaka ny fanaovany tamin'ireo ankizy ireo. Malala fomba. Inona vaovao? Tsisy vaovao? Sorantsika Andriamanitra. Mbola velonaina. Za faly be hitranareo. Iza ny anaranao feno? Anarako feno anarako Jojoby na Jaojoby. Ny fanampinanarana Euseb. Firy ny zanakao ary mihira ohatranao daholo ve? Ny zanako 7 tia mihira daholo izy ireo. Aiza ka ianao mipetraka? Za mipetraka Ambohipo. Ianareo zany zao aty Ambohipo moa zany avaratra andrefanga. Izay zany atsimo atsinanana. Inona ny asa afaka ohatran'ny mahampanakanto anao? Taloha mpanao gazety ny asa atao amin'ny radio-pirenena malagasy mpilaza vaovao fa efa ela nijanona ka mihira fotsiny no tena ataoko ankehitriny. Mifananao firma ve ianao?
Za mbola tsy nanao film. Inona ny kilalao tena tiana tambola kely? Baolina kitra. Fa izany za manko zanaky ny tambanivohitra, zany baolina mitovy amin'ilay hita aty an-tanàn-dehibe araha tsy taneko. Baolina fingotra le izy na maka boriborodamba io tefitefena io de izay. Manenina ianao rehefa manao clip dia manao sikina foana? I karazana tafindrazana malagasy. Tafindrazana malagasy le izy. Ny mozika ataoko moa angamba ianareo mahafantatra fa vakodrazana gasy ihany le izy. Ka izay fandalako ny gasigasy zay anaovako ny sikina igny. Taiza toerana efa nalehanao ankoatran'ny teto Madagasikara? Zay zany raha ieboebo na hoe agnano poerapoera ho ny fiteny gasy agny avaratra efa tamin'ny continent 10 izahay ny hira continent africaine zay misy atsika zany efa hitantsika continent européenne ny continent asiatique zay ndray mbola tsy tany amin'ny Chine lehibe fa zay efa tany a Singapour. Ny continent américaine zay efa tany a USA sy tany Canada. Ny tamin'ny continent Océanie zany hoe igny misy any Australie regny izay efa tao Nouvelle-Calédonie. Fa maninona ianao rehefa mihira dia salegy fa tsy roaka? Zay indrindra. Ya, ka tamin'izahay tanora zany nalaza be ny rhythm and blues hirany américaine maintoditra zany. Ireny no tena nataoko. Nanao rock and roll koa zahay. Fa saingy le mozika andraza koa ny salegy araka nolazainao teo iny zany tao amiko foany. Ny salegy dia vakodrazana malagasy lalaovina miaraka amin'ny zava-maneno avy any ivelany. Ny salegy zany teraka tamin'ny taonjato fa 7 rehefa tonga teto amin'ny nosy Madagasikara ny zava-maneno antsoiny vazaha hoe accordéon. Taiza ianao nianatra tamin'ny mbola kely dia ianao ve tsy maditra ve? Za teraka tany Amboangibe. Amboangibe zany 20 kilometatra miala Sambava. Fa zany ndray fa tia ny hira foana. Tao amin'ny paroisse katolika Amboangibe. Rehefa misy fety amin'ny tanàna dia mihira koa izahay. Dia naditra ve antonontonony ihany. Iza mpanakanto malagasy tianao indrindra? Maro be. Ny mpihira vehivavy zao i Bodo tiako le mpihira, tiako koa le olona amin'ny fanahiny. Mba ataovy kely ary ny hira ny azafady. Mba ataovy hira. Oay, tsy tratrany feoko ka, tsy tratrany feoko. Mialatsiny kia. Inona ny sakafo tianao indrindra dia ianao ve mahay mahandro aminazy? Ny sakafo tiako indrindra ankehitriny dia trondro ro mazava afangaro angivy. Haiko ny mahandro azy ka fa efa za aloha tsy zany hoe ny vadiko zany mahandro zao mahay mahandro be ny vadiko. Way mba mandiza kely ne ianao? Ampandia olobe ianao. Raha hiaraka amiko ianao dia andia. Dia ny namantsika zany mihira sy mitehaka. Jereva? Aí, duas, três, quatro, aí, duas, três. Tu fica na frente de mandiagem, não é? Aí, duas, três, quatro, aí, duas, três, quatro. Não, a fina final, é?
Izay no mikasika iny fa andao indray arsika anaraka ny hafakely. Raha tonga androba mpivarotra sigareta elektronika tany Belzika, ireo olon-dratsy dia niresahan'ilay mpivarotra tsotra izy ireo fa tsy mbola misy vola ao amin'ilay tsena ka tokony miverina izy ireo ny hariva. Rehefa niverina tamin'ny 5 ora sasany hariva nefa ireo mpandroba dia nanazava indray ilay mpivarotra fa tsy mbola betsaka ny vola azony ka amin'ny 1 ora sasany hoy ireo mpivarotra ireo no miverina. Tonga ary ny tamin'ny 1 ora sasany hariva dia ny mpitandro ny filaminana no niandry ireo olon-dratsy ireo teo amin'ilay tsena entina aminao zany atao anatin'ity hafakely ity. En fait, pour le même prix, j'aurais pu me prendre une balle. Tany Belzika no nisy tranga hafakely ity. Faritra antsoina hoe Charleroi no nahitana izany marimarina kokoa. Tranombarotra mpivarotra sigareta elektronika iray no saika hisy androba ny sabotsy lasa teo. Tamin'ny 3:10 ireo olona miisa 9 no tonga tao amin'ny Didier. Ny roa tamin'ireo no nitondra basy raha ny fitantarany Didier tompony tranombarotra. Izy ireo izay tonga androba azy efa naka zavatra maro tao amin'ity tsena ity manazava izany Didier. Et là ici, regardez. Zero tsara nefa efa maka zavatra izy ireo maka zavatra izy ireo ary mameno ny paosiny maromaro. On met dans sa poche, tranquille. Tsy nikoropoka manoloana ny fahatongavan'ireo olon-dratsy mikasa androba azy ireo anefa i Didier ary nahita hevitra ny tenany fa atao miverina arivariva ireto mpangalatra ireto rehefa be vola kokoa ao aminy. No resaka tsotra izy ireo hoe tsy amin'izao ora izao izay amin'ny 3:10 ny fandrobana fa any amin'ny 1 ora sasany hariva no any. Tao anatin'izay elan'elam-potoana izay nefa dia nampandre avy hatrany ireo mpitandro ny filaminana Didier. La police me dit, monsieur. Natsoka ireo mpitandro ny filaminana ary nitenin'izy ireo hoe Ramsea, tsy hiverineo izany ireny mpangalatra ireny. Tena maly aho hoe azoko toko fa mbola hiverina izy ireo. Nanontany ahy indray ireo polisy hoe inona no tena ilazako fa mbola hiverina ireo mpangalatra ireo. Dia hoy aho hoe tena mahay mivarotra aho ka eritreritro fa hiverina izy ireo. Tonga ny tamin'ny 5 ora sasany dia indreto tonga indray ireo mpangalatra. Tsy mbola tomombana tanteraka nefa ny paikady napetraky Didier miaraka tamin'ireo mpitandro ny filaminana ka tsy maintsy nanitatra nanalava ny fotoana indray Didier. Je sors du bureau et je l'engueule. Nivoaka ny biraoko aho ary nanomboka niakatra kely hoe tokony vidy famataran'ora mihitsy ianareo fa hoy aho hoe amin'ny 1 ora sasany fa tsy amin'ny 5 ora sasany izany ka avy eo izy ireo dia lasa indray. Et ils repartent. Minitra vitsy taorianan'izay anefa dia efa tonga ireo mpangalatra izany hoe fanotelony izany izy ireo no miditra anatin'ity tsena ity. Tsy nikoropaka hatrany anefa i Didier. 5 tamin'ireo mpangalatra no efa nitsoaka raha vao nahare ny fahatongavan'ireo mpitandro ny filaminana. Ny iray kosa tafajanona natao an-tsena. Nivoaka ny birao ilay polisy ary nisambotra azy tamin'ny tany ary teo no nanomboka ny fisamborana ireo hafa. Voasambotra avokoa araka izany izy enda ary fantatra fa tsy mbola ampitaona ny iray tamin'izy ireo. Fa sahina tokoa ny any Didier hoy ireo mpitandro ny filamenana ny sahana ny rara. Raha fantatra fa isy mpandroba na olon-tsotra ho avy dia betsaka ny tetikady homanina. Tsy vita iray andro izany. Eo ny fanomanana ny ekipa rehetra andray anjara. Manazava azy ireo ihany koa ny andraikitra sahan'ny tsirairay satria raha tsy tomombana izany dia mety hitarika zavatra hafa. Nanampy caméra de surveillance fanampiny moa i Didier taorianany izany tranga hafakely izany. Des caméras supplémentaires pour sa boutique. Amin'ny valora sasany mahery kely izao eto amin'ny fahitalavitra Dreamina marana ny fiarahany isika ary hijery avy hatrany hoy ianao.
Akoatrany any amin'ny banky dia inakoary ny fitehirizam-bola hafa fantatrao na fanaonao ndao arahana ny valintenin'ireo sendra ny mpanao gazety teny andarana teny. Afaka milaza fomba fitehirizam-bola ve ianao akoatrany any amin'ny banky? Ny fitehirizam-bola akoatrany any amin'ny banky aloha zao raha ny fahafantarako azy. Misy le fomba ataontsika hoe efa tranotranainy any le taloha tany zao ny olona dia matetika primany ambanin'ny ondana ny vola. Dia amin'izao nefa efa be deaibe ny zavatra ataontsika hoe ampijery ny fandrosoana amin'izao ankehitriny izao. Dia efa misy ny ataontsika hoe mametraka vola any amin'ny telefônina ohatra. Dia ina amin'izao nefa nataony ramose? Za aloha zany nataoko dia le miezaka manao any amin'ny telefônina satria be deaibe ny zavatra ilanao an'iny dia mba ilana amin'ilay fakapana indraindray satria ianao rehefa atao anaty paosy foana ny vola hoentina mandeha dia be deaibe ny zavatra mety teraka fakapana dia mety tsy maintsy mamoaka ihany ianao na tsy te hamoaka ary indraindray. Akoatrany ao chance any amin'ny banky amin'ny telefônina zao dia mba mety zay ngamba raha fomba taloha zao ohatrany hoe anao re zany primo trano ihany angambany vaton-drakitra zay. Ary ina amin'izao nefa nataony ramose? Vaton-drakitra ihany mazaja dia le amin'ny telefônina moa amin'ilay teknôlôjia zany efa mandroso dia lasa amin'ny telefônina indray amin'izao. Misy ohatra hoe ampivarotra zao dia mety ohatra ny any amin'ny fivarotana dia ataony amin'ny vaton-drakitra sy ny karazana. Zay moa zany mba azoko hoe akoatran'ny banky. Za aloha mbola tsy nanao an'ilay fa na amin'ny banky foana. Raha hoe ohatrany fotsiny zany atao anaty vaton-drakitra dia manao tahiry zany, manao tahiry anaty boaty fotsiny hoe mba tsy ho voakitikitika dia efa fitahirizana zay. Na za ihany mandrazona ny vola atao anaty vaton-drakitra na anaty baiboly, zay moa mahazatra anahy. Amin'ny telefônina? Amin'ny boatin-drakitra? Dia tsy haiko tsony. Dia ina amin'izao nefa hoe nataonao? Boatin-drakitra. Ary dia samy manana ny fomba fitehirizam-bola ny tsirairay fa izay ihany koa no masaka azo natolotra tamin'ity androany ity tompo-kilasy tompoko vavy manome fotoananao amin'ny alatsinainy ho ary izao indray veloma tompoko. Telma, safidiko numéro 1 malagasy, nanotra ho anao teo. L'ISNA est une université en ligne offrant une formation de qualité internationale. ISNA vous a présenté Bijouterie Pantsou, manolotra anao ny logité. Azolia, laitibera tsy misy karaha izy. Nanolotra anao teo ny logité. Miavaka foana miaraka amin'ny tsinitsiny vaovao, matsiro sy mikarepoka aok'izany. Tsinitsiny, fonosana vaovao manolotra anao ny logité. Oay, toa laza mangirana sy malefaka tsara volondry. Natura, sady manitra sy tanora lalandavakoky indry a. Natura ihany ikia. Vokatra Natura manolotra ho anao ny logité. Nettoie manolotra ho anao ny logité. Nettoie, liquide vaisselle misy hanitra mandarine, citron, pêche miel ary pomme verte.